Miarabatsika rehetra na tokantrano any tonga zo eto amin'ny .gg. .gg na .geek and game samy dia tsinona fa ilay fandarana tokana eto amin'ny hainao manjery izay mampafantatra ireo zavatra rehetra mahalino na vaovao na taloha eo anivon'ny tontolon'ny jeux vidéo, ny teknôlôjia, ny comics, tontolo science-fiction sy izay rehetra mety ho tafiditra ao anatin'ny tontolo geek. Fandaharana izay arahinao eto amin'ny Cool TV isaky ny zoma hariva amin'ny 7 ora latsaka fahefana. Famerenana kosa dia ho arahinao ny alam-pitolakandro amin'ny 2 ora sy fahefana. Fandaharana an'io dia hiavaka kely satria hibanjina kokoa momba ny tontolon'ny informatika, izany hoe ny code na ny programmation. Ho arahintsika voalohany ary, fanadihadiana kely momba ny hetsika The Hour of Code na l'heure de code. Tamin'ny herinandro lasa teo kosa no nankalazaina teto Madagascar ny Africa Code Week. Nisy ary ny hetsika izay natao tao amin'ny codeur Dojo. Inona ilay hetsika? Inona izany atao hoe codeur Dojo izany? Izany no entina anareo anatin'ny tapany faharoa an'ity fandaharana ity. Ary ho arahinareo farany kosa ny pépite du web. Ny Hour of Code dia fampahafantarana mandritra ny adiny iray ny momba ny informatika. Natao hanazavana ny programmation ary indrindra ampisehoana fa tsy sarotra izany ka afaka ianarana tsirairay tsy hakanavaka izany. Fanazavana kely momba n'izay hetsika The Hour of Code izay no hoentina anareo amin'ity tapany voalohany ity. Ny Hour of Code dia hetsika iraisampirenena ho fampahafantarana mandritra ny adiny iray ny momba ny informatika. Natao hanazavana ny programmation ary indrindra ampisehoana fa tsy sarotra izany ka afaka ianarana tsirairay. Ny code.org izay association publique à but non lucratif natokana ho an'ny fampiroboroboana ny informatika no mikarakara an'ity hetsika ity. Ary ao anatin'ny tranonkalan'izy ireo na ny code.org ihany koa no afaka hanaovana n'izany Hour of Code izany. Efa nahatratra mpianatra 10 tapitrisa avy amin'ny firenena mihoatra ny 200 izao ny Hour of Code. Misy ny atao hoe tutoriel amin'ny fiteny maherin'ny 700. Natao an'ny rehetra izy ity na manana traikefa ianao na tsy. Natao ity hetsika ity satria heverina ankehitriny fa ny mpianatra tsirairay dia tokony hanana fahafahana hianatra momba ny informatika ary indrindra ny programmation. Ny fianarana azy io mantsy dia manampy mba hananana fahaizana famahana olana, lojika sy ny famoronana. Ka raha manana fahaizana sy manomboka mianatra dieny mbola kely ny mpianatra dia manana ny fototra mba ahomby amin'ny asa rehetra amin'izao vanim-potoana izao. Nefa tsy tarakora hoe hianatra azy ity raha toka efa lehibe. Nisy ary ny lahatsara natao fampiroboroboana ny hetsika. Betsaka ireo olo malaza ivelan'ny tontolon'ny informatika izay nanohana azy ity ary nanandrana ny kody. Tao i Ashton Kutcher, Shakira, Sarah Michelle Gellar, Carly Rae Jepsen, will.i.am sy ny maro hafa koa fa indrindra ny filoham-pirenena Amerikana Barack Obama. Ity farany moa dia nanambara mihitsy hoe aza ilalaovana fotsiny finday fa ianarana ny miprograme azy. Ity lahatsara manaraka ity ary dia manentana ny olona rehetra hanandrana ny Hour of Code amin'ny alalan'ny code.org. Fomba iray ihany koa atsiarovana fa ny atao hoe numérique dia mahatonga famoronana sady mampandroso ny toe-karena. Spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people. Spread it across the country. Here we go. I was 13 when I first got access to a computer. My parents bought me a Macintosh in 1984 when I was 8 years old. I was in 6th grade. I learned to code in college. Freshman year, first semester, intro to computer science. I wrote a program to play tic-tac-toe. I think it was pretty humble beginnings. I think the first program I wrote asked things like, what's your favorite color? Or how old are you? I first learned how to make a green circle and a red square appear on the screen. The first time I actually had something come up and say, hello world, and I made a computer do that. It was just astonishing. Learning how to program didn't start off as wanting to learn all of computer science or trying to master this discipline or anything like that. It just started off because I wanted to do
this one simple thing. I wanted to make something that was fun for myself and my sisters. And I wrote this little program and then basically just add a little bit to it. And then when I needed to learn something new, I looked it up either in a book or on the internet and then added a little bit to it. It's really not unlike kind of playing an instrument or something, or playing a sport. It starts out being very intimidating, but you kind of get the hang of it over time. Coding is something that can be learned, and I know it can be intimidating. A lot of things are intimidating, but what isn't? A lot of the coding that people do is actually fairly simple. It's more about the process of breaking down problems than sort of coming up with complicated algorithms as people traditionally think about it. You don't have to be a genius to know how to code. You need to be determined. Addition, subtraction, that's about it. You should probably know your multiplication tables. You don't have to be a genius to code. Do you have to be a genius to read? Even if you want to become a race car driver or play baseball or build a house, and all of these things have been turned upside down by software. What it is computers are everywhere. You want to work in agriculture? Do you want to work in entertainment? Do you want to work in manufacturing? It's just all over. Here we are, 2013. We all depend on technology to communicate, to bank, information, and none of us know how to read and write code. When I was in school, I was in this after-school group called the Whiz Kids. And when people found out, they laughed at me and, all these things. And I'm like, man, I don't care. I think it's cool. And, I'm learning a lot. And some of my friends have jobs. Our policy is literally to hire as many talented engineers as we can find. The whole limit in the system is just that there just aren't enough people who are trained and have these skills today. To get the very best people, we try to make the office as awesome as possible. We have a fantastic chef. Free food. Breakfast, lunch, and dinner. Free laundry. Snacks. Even places to play and video games and scooters. There's all these kind of interesting things around the office and places where people can play or relax or go to think or play music or be creative. Whether you're trying to make a lot of money or whether you just want to change the world, computer programming is an incredibly empowering skill to learn. I think if someone had told me that software is really about humanity, that it's really about helping people by using computer technology, it would have changed my outlook a lot earlier. To be able to actually come up with an idea and then see it in your hands and then be able to press a button and have it be in millions of people's hands. I think we're the first generation in the world that's really ever had that kind of experience. Just to think that you can start something in your college dorm room and you can have a set of people who haven't built a big company before come together and build something that 1 billion people use as part of their daily lives is just crazy to think about, right? It's humbling and it's amazing. The programmers of tomorrow are the wizards of the future. You're going to look like you have magic powers compared to everybody else. I think it's amazing. I think it's the closest thing we have to a superpower. Great coders are today's rock stars. That's it. Raha toa ianareo ka te hanandrana izany ity Hour of Code izany dia afaka miditra ao amin'ny tranokala www.code.org. Avy eo moa rehefa mahavita izany dia maha-sertifika kely izay hoe nandray anjara tamin'ilay hetsika. Mbola hijanona ao anatin'izay tontolon'ny informatika izay ihany isika. Codeur Dojo Madagascar. Toerana fianarana mikirakira solosaina maimaimpoana ho an'ny tanora malagasy. Fito ka hatramin'ny 17 taona. Tamin'ny asabotsy 10 oktobra teo kosa dia nankalaza ny atao hoe Africa Code Week ny Codeur Dojo teto Tsimbazaza. Mombamomba izany rehetra izany ho arahintsika izao ato anatin'ity tapany faharoa ity.
Ny Côte Dojo zany dia mouvement international zany io a, ny zavatra ataony a dia mampianatra ankizy kely a mianatra programmation zany na code. Efa miforona efa ny fotoana elany io tany ivelany a, fa tamin'ny herintaona lasa zany zay nety niabaka teto Madagascar le mouvement. Amin'ny fampianarana le ankizy zany dia efa misy fitaovana ampiasainay, efa misy logiciel zany a, azony ankizy le izy satria amin'ny teny français a, rehefa mijery rehefa avy eo zany mety azonareo amin'ny écran-ny ankizy kely hoe scratch le izy. Dia le izy tsy tonga dia logiciel no ampianarinay a, satria ny ankabeazany ankizy zany mbola tsy nikitiky ordinateur mihitsy hatramin'izay. Dia misy séance zany anankiefatra zany zany hoe natokana mihitsy hoe momba ny tontolon'ny ordinateur zany hoe ahoana mamela ordinateur, ahoana manapika ordinateur, ahoana mampiasa ny clavier, ny souris, ahoana naviguer sur internet sy ny sisa zany. Rehefa vita zay zay manaraka indray zany misy séance enina indray zany ohatrany hoe principe na resaka programmation ampianarina inona logique de programmation dia avy eo mampiasa le scratch amin'izay. En fait le izy zany le Côte Dojo zany aloha ny adiniko ny teny azy teo fa gratuit le izy. Le ankizy tonga aty zany mianatra maimaim-poana dia mpampianatra koa zany olona volontaire manao anazy. Mikasika ny matériel ny aingana tamin'ny atao hoe tsy misy zay, satria raha ny tokony zany tokony hoe ray aman-dreny mpianatra zany mitondra azy ordinateur any aminy miampy any izay ordinateur efa misy aty aminay. Zay zany angany tato. Dia nanomboka tamin'ny 2 volana lasa zay tonga zany Airtel nanohana anay dia nanome connexion internet izy dia nanome an'ireto solosaina 520 reto miaraka amin'ny accessoireny. Efa nampianatra olon-dehibe taloha na hoe resaka suite office ny tariny fa ny ankizy kely mola lavitra zany mampianatra ankizy kely noho ny olon-dehibe, satria ny sainy zany mbola tena azo atao hoe frais be ny sainy dia tonga dia mora miditra mora azony zany ny zavatra ampianarina anazy. Raha ny resaka abaka zany ny sehatra fiofana atao amin'ny abaka zany moa dia misy any Côte Dojo mazava ho azy, fa amin'ity taona ity koa zay hiezaka zany mba hoe hanampin'ireo efa lehibe zany hoe mba te handrosondroso kokoa amin'ny resaka informatique sy ny teknôlôjia. Ny antony nanaovanako profy bénévole dia tsy voalohany indrindra tsy hoe forcena na ohatrany fa nianatra voalohany indrindra tiako le programmation mianatra programmation koa ao an-trano dia rehefa mba tiako ampiarina zavatra niarako rehetra tao an-trano dia nisy ny Côte Dojo hitako tany amin'ny internet dia ohatrany hoe mba ahafahana mampiseho maneho ny talentako izay nananako ny voiziko ary mampienta ho an'ireo zazakely ho ampianarinareo ihany koa. Dia makeo amin'ilay hoe mampianatra zazakely, ny zazakely aloha sarotsarotra hoe mampianatra anazy satria zareo samy manana ny niveauany eo amin'ny lafiny informatique. Misy ny efa nianatra tanatrano, misy ny tsy mahay ninina mihitsy amin'ny resaka informatique dia mbola miezaka mampiseho hoe ohatra zao natao hoe informatique miandra mampiditra azy ao an-tsainy mihitsy hoe inona natao hoe code informatique, inona ampiasaina code informatique amin'ny fiainana. Ny intéressé anaty mihitsy zany le resaka internet sy resaka informatique io en plus n'izay le zaza tena tiany mihitsy le mikitikitika ordinateur io dia tena voanare an'iny koa nisy laza tato dia to dia nampidiriko izy mba mivoatra koa zany ny sain'le zaza mba manaraka ny toetrandro. Ampivoatra an'le kisy izy amin'ny resaka informatique, mampianatra tsikelikely hoe zao ny momba ny fikirakirana sehatra informatique. Mahafinaritra dia mahafinaritra le izy ary tena isaorana indrindra ny responsable an'le école satria na ny école azy ara tsy mandoa
tsy hita sehatra ohatr'izany mihitsy na iza na iza satria nany am-pianarana reny mbola mandoko azy vao may ny informatique gratuit. Nahitanay iray aman-dreny ty fampianarana ankizy amin'ny momba ny informatique ty moa zany a dia olona tetỳ tanànanay tetỳ Tsimbazaza dia le izy moa zany gratuit dia nazoto be zahay nampianatra ny zanakay dia mba hivoarany kokoa zany amin'le teknôlôjia ankehitriny dia zay no nampazotanay nampianatra ry zareo. Nisy ary ve fiovana hita tao amin'ilay ankizy taorian'ny ianarana tato amin'ny codeur Dojo? Misy satria mbola zavatra tsy fantatry le zanako mihitsy ary no hitany tato na dia hoe jeu reny fotsiny ary zavatra mbola tsy fantany mihitsy noho nefa lasa hainy. Dia za koa mbola tsy mampianatra anazy resaka Facebook zany en tant que hoe mbola zaza izy dia nefa lasa fantany le izy fa resaka jeu zany tena ataony amin'le Facebook reny. Iny tompoko ny fiovana moa dia hita mihitsy satria na ny ankizy ara zany hoe misy fitaovana ihany ao an-trano na ny tena ny lehibe raha tsy mahay mikirakira ireny fa ny ankizy no lasa mahay mikirakira ny ordinateur sy ny anona ao an-trano ampiasaina ao an-trano ampiasainy zareo ao an-trano misy fivana dia misy fivana lehibe tokoa le izy ary mba hirariana foana itoy zany le ezaka ataony atao amin'ny fampianarana ho an'ny ankizy dia mbola hirariana foana koa ny tsy andoavany école amin'izy satria gratuit izy maimay foana dia mbola hirariana foana zay fiara-miasa entrany atao amin'ny Dojo sy ny ray aman-dreny zay dia mbola hisorana an'le organisateur manokana sorana manokana mihitsy. Ye nisy fiovana be mihitsy na resaka faneraserana entre ankizy ary hoe ao anatin'ny hoe mikitika ordinateur zany dia nisy fiovana be mihitsy na any an-trano ary izy. Raha momba ny ho avy kosa dia atao ireo ankizy izay nifanerasera taminay izay tsy mbola manana heritreritra loatra momba ny asa izay ho ataony rehefa lehibe. Tao kosa ireo efa mahafantatra fa te hanao ingénieur informatique, pilote na koa ny tiako atao rehefa lehibe za dia informaticienne. Toy ireny fandehan'ny codeur Dojo eny Tsimbazaza eny. Raha tokana alinanareo izy iny ka hoe te halala bebe kokoa momban'izany fampianarana informatika maimaim-poana ho an'ny ankizy tanora izay dia aza misalasala ary manaraka sy manoratra an'zareo amin'ny Facebook an'zy zareo. Ny pépite du web androany kosa dia parodia n'ilay Happy an'ny Pharrell Williams ny totosainy PDD ary ireny Chami Sweet kosa cosplay zay ny lohateniny ary izany koa no hevitra ambarany. Ny cosplay moa dia tsy fa fitambarany teny costume ary play ary ny manao cosplay noho izany dia ilay miakanjo sy manao tohana personnage anankiray tanteraka. Ny tenako manokana aloha angamba dia tsy ho lazaina aminareo intsony fa tena efa mankafy ary milona tanteraka ao anatin'ny tontolon'ny cosplay io mba miala amin'ny fiainana andavanandro e. Tu pues le chat, tu pues le chat, ce n'est pas ta faute. Ndao arahintsika ity cosplay ity.
cosplay. Bon. Manomboka androany koa dia afaka ianareo mandefa hafatra izay ho alefanay mandritra ny pépite web. Fomba fanaovana izany dia tsotra. Manoratra ao amin'ny page facebook.gg ary asianareo hashtag PGG ilay hafatra. Na fizarana idée Steam zany, na origine zany, na fitadiavana namana amin'ny battle.net, na mitady dueliste, na hanao coup de gueule mombana jeu iray, logiciel iray, te hanao échange ana jeu, mitady geekette sy ny sisa. Mety foana, alefa foana fa ho alefanay mandritra ny pépite web manomboka androany. Dia ampatsahiko izany, manoratra fotsiny eo amin'ny page.gg dia asio hashtag PGG ilay hafatra. Manantenao fa nafinaritra anareo fiarahantsika androany teto amin'ny .gg. Fotoanantsika manaraka dia amin'ny zoma hariva manomboka amin'ny 7 ora latsaka fahefany. Ho arahinao ny alina pitolakandro kosa ny famerenana amin'ny 2 ora sy fefany raha toa ka tsy naharaka ny fandaharana hatramin'ny voalohany ianao. Izany rehetra izany dia eto amin'ny Cool TV hatrany. Raha te hifanerasera aminay dia aza misalasala manoratra amin'ny page Facebook anay. Afaka misitrika koa ianareo ny trangalanay na ny .gg.com raha toa ka maniry ny hamaky ireo vaovao maro samihafa eo anivon'ny tontolo geek. Isarany anareo mpijery ny atokantrano any ary isarana kosa ireo teknisiana ao ambadika ao niarana nantontosana fandaharana izao. Isarana koa ny ekipan'ny .gg.com izay tena nanampibetsaka tokoa ho an'ity fandaharana an'io ity. Mirary soa dia amin'ny herinandro indray. Yao!